fitiavana fony fahiny. Fa tsaroako izao sy ianao, folo taona lasa izay. Zaza nirara nilalao teo an-tokotaninay. Ianao somary lava volo, mantomantona sahady. Tsara e, ny bikanao manontolo raha hivoaka hibalady. Nifankahita foana isika isan'andro lava izao. Na dia volana baliaka niaraha-nilalao. Dia fihetsika sy dihy ary koa kalokalo ireo no nampifankatia sy nahavariana ny mpandalo. Maro ireo namantsika fa ny antsika hafa ihany. Tsy mba nisy rainigika tsisy sanana ny any. Nisosa teny ny fotoana, zaho sy ianao samy irery. Ka tsy fantatro hoe nahoana fa nanao fangalam-piery. Telo vavy ny anao, mba naniry zazalahy? Ny ahy kosa hatramin'izao dia efa ao izy dahy. Ilay tanàna dia tsy fantatra fa dia tena manan-kasina na andeha atao ankamantatra any amoron-dranomasina. Tsy nihaona intsony isika ary saika hatramin'izao fa toa lasa nangatsiaka sa fiainana vaovao? Dia mirary soa malala amin'ny fiainanao sisa f'ilay fitia dia mamanala avelao hangatsiaka.